hanateraka ny fanomboana ny andro iraisam-pirenena eo amin'ny atao hoe famotsorakeloka amin'ireo basy tsy ara-dalàna. Ny antony izany moa dia betsaka tokoa. Voalohany indrindra dia eo amin'ny fitandroana ny filaminana aloha voalohany indrindra, satria fantatrareo tsara fa be dia be tokoa ireo mampiasa an'ireo basy tsy ara-dalàna amin'ny fanafihana mampiasa fitaovam-piadiana na any andrenivohitra zany a na any ambanivohitra zany. Ary fantatsika tsara fa araka ny teneniko tao ny zava-misy amin'ny toerana sasasasa eto Madagasikara izay anjakany asandalo izay ankehitriny anaovana hetsika matanjaka mba hamerenana ny fandriam-pahalemana amin'izany amin'ireo toerana izay hiarany izany izy fandriam-pahalemana izany. Araka ny fantatrareo dia ny eo amin'ny Union Africaine dia tompo marika feno ary manampy an'ireo firenena afrikana samihafa eo amin'ny fijerevana eo akaiky ireo basy tsy ara-dalàna izay miparitaka izay mitondra fahafatesana amin'ny vahoaka aty amin'ny tany afrikana. Ary noho izay anton'izay indrindra moa dia ery zareo no mpiraidonan-kafo amintsika manampy sy manolo ny hevitra rehetra eo amin'ny fanatanterahana izany mois de l'amnistie des armes zany a izay isaorana manokana ny ramatoa représentant spécial de l'Union africaine izay tonga eto amintsika. Araka ny fantatrareo ihany koa dia ankehitriny tsika dia mba manao izaka ngezabe, manao izaka feno araka ny lazaiko tao hoe isika vahoaka malagasy dia vahoaka endry, isika vahoaka malagasy dia vahoaka tsy tia mampiantra ny mampiasa hery. Ary izany fampiasan-kery izany a dia tokony fitondram-panjakana hoe monopole de la violence ny fitondram-panjakana no tompony hery amin'ireo mpitandro ny filaminana. Fa raha kosa hoe miparitaka any amin'ny toerana samihafa ihany raha ohatra ka ampiasaina amin'ny tsy tokony ampiasaina azy izany fampiasana fitaovam-piadiana izany a dia lasa mamono ny mpiraitanindrazana amintsika. Ary izay indrindra ny antony izay anaovantsika an'izao hetsika izay ngezabe izao a, hetsika manatantara izao a izay isaorana an'ireo mpikarakara rehetra tato anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ireo ministera sasany ihany koa. Eto koa dia manararoatra misaotra an'ireo fikambana amin'ny gouvernementa izay tonga maro tokoa satria ny resaka fandriam-pahalemana dia manomboka amintsika tsirairay avy a mifanometanana, mifanampy miara-mijery ny ho avyny firenentsika, miara-mijery ny ho avyny rosintsika ary miaraka ihany koa miara-mitandrazantsika manampy an'ireo vahoaka malagasy izay mpiray monina amintsika mba hiaina anatin'ny fandriam-pahalemana mba tsy mitaitaina ho ampanaovana ny asa famokarana rehetra izay takiana amin'izy ireo a. Ary manaraka ihany koa ireo vina samihafa izay tompinasitratrarintsika araka ny vinany filoham-pirenena amin'ny fitondrana ny tany sy ny fanjakana.